Rehefa miresaka fifidianana isika dia mbi ao an-tsaina avy hatrany ny enti-manana ara-bola entina hiatrehana an'izany. Ato anatin'ity fanadihadihana ity ary dia ho fantarintsika ny mahakasika ireo vola ampiasain'ireo kandida amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay. Tomba avy roa oharina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana tamin'ny taona 2014 ny fandaniana amin'ny fiatrehana fifidianana filoham-pirenena araka nambaran'ny kandida izay efa nandray anjara tamin'izany. Raha 520 tapitrisa ariary ohatra amin'ny volana takina amin'ny fandraisana anjaran'ny kandida amin'ny fifidianana dia tafakatra 500 tapitrisa ariary izany amin'izao fotoana izao. No marian'ny kandida kosa fa tsy tafiditra amin'ny fandaniam-bola amin'ity fifidianana ity ny famitana bulletin noho ny fisian'ny bulletin tokana. Araka ny fanazavana trano dia ny fanaovana fampelezan-kevitra no tena ilaina famatsim-bola be indrindra ary tombanana fa vola 2 miliara ariary na 5 miliara FMG farafakely no ilaina raha natateraka fampelezan-kevitra amin'ity taona 2024 ity. Mikasika ny loharanom-bola amin'ny fifidianana, ankoatra ny latsakemboky mikambana amin'ny antoko dia samy manana ny fomba entiny hanangonana ny teti-bola ilaina amin'ny fifidianana ny kandida. Ny zavatra fantatra aloha zay moa zany miasa ary za manana orinasa fantatra avao zany déclaration ato dia mazava aloha fa ny fidiram-bola tamin'ny orinasa zany ny tsara koa nanomboka efa 3 taona mahery zay dia misy ny koa zany ataontsika olona tsara sitrapony indray mba hoe vahoaka mandinika maro tonga manatitra zavatra aminay fa tsy ampisehonay amin'ny aina aman-jery. Ohatra hoe misy olona zao nanome anako 100 000 FMG arabasoa raha tsara dia mandray ako satria ampitiavana ny tondrany an'izany tia mba anjara brique amin'ny fanohanana anao ka zay mba te azo valisoa hoe lany ianao dia zay mahazo fahafinarena. Resaka budget tamin'ny finatsahana voalohany mihoatra nadrako marika ravalomanina tamin'izay hoe afolo hely azo fantarina ve ny budget karakarahan'ny campagne amin'ity? Ny zavatra rehetra atao moa hitanareo miandalana eo satria sarotra tonga dia hiteny mialoha hoe hisy an'izao na hisy an'izao fa eo dia miankina amin'ny membre rehetra ao amin'ny plateforme izay manohana ny tenanay. Ny sasany efa mandrotsaka, ny sasany mbola andalana fanosahana amintsika miteny izao. Raha tsy ivina, araka ny voalazan-dalàna dia tsy azo ny antokona olona mirotsaka ho vidiana taona mandray famatsim-bola avy amin'ny orinasa mpanjakana, ny famatsim-bola avy amin'ny fanodiko-tenam-bola na ny famitsim-bola.